vokabariny filoham-pirenena vina 2024 tetika efa nisy hatramin'izay ihany no avaozina. Tsy fisiany maina karakaina ny tanimbary. Volana Janoary mafy ny atrehana azy. Makasitraka anao hatrany ary manaraka ny fahitalavitry ny MBS amin'izao alina izao talata fadimy ny volana Janoary ny taona 2024 manolotra ny araba tomboky lahy sy tomboky vavy manasanao sahady anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Etisika anboana ny vaovao ary amin'izao alina izao dia amin'ny vaovao ny fambolena satria dia tapitra maina karakaina avokoa amin'izao ny tanimbary rehetra. Mitaraina vokatra izany ireo tantsaha satria zarara misy ho antenaina ny vokabary amin'ny ity taona ity. Fanadiadiana eo amin'ny sary sy rindran-tsary ny tahiry ny aina. Eto amin'ny lemaky tsy mitatatra ity sary ity. Maina, vaky sy karakaina toy izao mihitsy ny tanimbary. Tsy misy rano, tsy misy ny orana. Le vokabary raha oharina amin'ny isa-taona dia mba tsy ilazana azy hoe tsy misy. Dia tena faty antoka mihitsy. Atria raha eritreretina izao ketsanenina zao no ataonay androany roa kitapo raha hoe zuny eo amin'ny kilao zany izy dia eo amin'ny 5-7 kilao. Mbola misy apahany amin'ny tompo tanimbary satria izay manao apahany. Dia tsisy hoanay fa hoe miaina amin'ny zava-misy moa. Ity io tanimbary io mirefy 2.20 ary izy ity. Izay zararana mokatra roa kitapo amin'ny 5-7 kilao izay. Isan-taona nefa mahery ny 10 kitapo amin'ny 50 kilao no ampiakariny raha ny fanazavany tahina hatrany. Mbola ifampizarany amin'ny tompon'ny tanimbary anefa vokatra kely io. Nohony tsy fisiany rano sy ny tsy fahampiany orana, zararana mokatra ny vary. Tena le tsy fahampiany orana mihitsy vao tany amin'ny bazin'ilay izy mihitsy tany le niditra rano vary aloha. Dia efa tonga dia tany dia misy défaut le resaka fitantanana ihany ilay zany tena marina. Fomba nanetsana tamin'ity tena tsara fitomboana. Farany oktobra teo 25 août hiditra septambra. Dia izy zany eo raha hoe tsara eo amin'le resaka le fidiran'ny rano tokony miavy izy eo tapatapaky ny oktobra dia tsotra zao le vokabary fa izy tonga dia tsy azonao atao mihitsy satria le foto-javitra mihitsy dia foan'le izy raha. Ao koa ny hoe natira marina le natira hoe zay fa nefa mbola misy tokony vahaolana ihany. Vokabary fa niena tsisy vokabary voanina misy tamin'ity satria le rano tsisy. Dia le fanetsana azy ketsy an-tany le raha miditra any ambony any miditra volana sy leny rano any volana hoany vao dia fa tsisy rano intsony dia tsisy anetsana dia tsaraiky be le fanetsana tikatra. Manamafy ny amin'ny ity taona ho atrehany ity ny tantsaha. Zarara niakatra mantsy ny vary aloha, ny vary vaky ambiata nefa tsy mbola afaka ketsaina noho izay tsy fahampiany rano izay. Fotoana anetsana mihitsy anefa izao. Mafimafy ny atrehana amin'ny taona amin'ity. Fa raha ohatry ny anay zao dia zana hoe raha mbola misy ny fomba hoe tsy kitihana izay miakatra kely eo satria raha ny andraranay zao raha ny amin'ity manokana fotsiny zao dia atao hoe 35 kg zany dia zaraina telo izay. Dia ny andro tokony izay ny anay. Ka izy moa ny atrehana ny taona amin'izany. Ny tena raha ohatry ny tena hoe tatsatsy manambola eterana hoe vidanana na dia hoe misy an'izany varomora zany. Vaky ambiaty vao mafy ketsa ary zoko. Dia manahoana ny hamafizana ketsa amin'ity tsisy rano izy dia tsy mety. Dia angamba le vaky ambiaty afoy amin'ity tsy tena sarotra ny taona amin'ity. Tena sarotra mihitsy. Asy moale majinika fa tena sarotra. Foto-drafitrasa no andrasany ireto tantsaha ireto. Toy ny fanamboarana toha-drano anondraka ny tanimbary. Raha izay ary ny vaovao mahakasika ny fambolem-bary sy ny vokabary dia taorian'ny fety kosa dia velo taraina ireo mpivarotra noho ny fiainan'ny mpanjifa. Vitsy raha teo ny mpividy mandritra ny volana Janoary, volana izay isan'ny mafy indrindra ao anatin'ny taona raha ny fanehoan-kevitra ireo mpivarotra sendra ny mpanao gazetinay teny andalana teny androany. Namintsy Velositraka sy Mathieu Prince ary no nanao izay fanadiadiana izay. Isan'ny lasibatra voalohany amin'ny fahasahiranana mianjady amin'ny vahoaka malagasy amin'izao ireo mpivarotra toy ireo mpivarotra eny Analakely, eny Tsaralalàna sy ny eny amoron-dalana rehetra eny. Taorian'ny fety, zarara nisy mpanjifa, ny fandaniana andavanandro anefa tsy maintsy atao raha ny fanazavan'izy ireo. Izao no tena fatarina hoe mafimafy satria izao ny commune fa manomboka manakorotana an'ilay mpivarotra aty an-tsisin-dalana. Azonao dia izy zao ny olona amin'ity zao asoriny première ligne amin'ity dia mampalahelo izy nefa le tsena fa le raha malala hoe tsisy
mafy be aminay zany manala n'ity janvier ty décembre ary reny tsisy petsena firiko mainka ave janvier dia mbola plisy tena hoe korontanin'ny commune ndraiky tena tsy voamay mafy mahazo an'ireo olona majiniky reo olona eo nefa teneniko an'olona mamelombady amanjanaka vola amin'ny hofatrano jiro etsetsetra zany ao anatin'izany daholo mandoa ekolazo ny mpianatra etsen-daniny dia mafy ho an'ilay olona mihitsy ny ainana amin'ity janvier ty. Toy ny filazan'ny ankamaroan'ny olona dia mafy ny ainana ity volana janoary ity teo koa ny mbola fiatraikan'ny valanaretina coronavirus izay isan'ny nanampitrotraka ny fahasahiranana raha ny fanehoan-kevitra. Ny tsena tena rehefa vita ny krismasy aloha eny na fety teo ara tena tsy nisy tsena izay fa rehefa vita ambana ndrairay kely fotsiny izany fa raha par rapport amin'ny isan-taona tena tsisy ny tsena ohatrany hoe isan-taona izany izay mba eo izany tsena krismasy izany raha ohatra hoe amin'ny mpivarodamba moa izany mba hiandrandraina fa tamin'ity tena tsisy maina ny tsena izay mba miezaka mivarotra fa le olona mihitsy izany tsy manana fahefana mividy amin'izao ny olona izany amin'izao dia izay zavatra hoe priorité dia sakafo izay izao no tena mamaika ny olona. Tsisy tsena fa izay ara zao vao vaky lofo tsisy tsena mihitsy tamin'ny sabotsy nisy tsena tamin'ny heritaona nandehandeha ny tsena fa tamin'ity le confinement mihitsy natonga le tsena simba. Mafy any aloha izy ity fa tsy haiko satria ty aretina ty mafy le izy izay zavatra ataonao zany ohatra ny somary misy sakasakana kely. Izay kely an-tanana no tsitsina ho hiatrano ny fanehoan-kevitra ary atao izay fandaminana amin'ireo sekoly andoavana saram-pianarana na koa eo amin'ny tompotrano izay nanany ao an-trano aloha natao ho ity renim-pianakaviana iray ity. Ny tsena zany amin'izao aloha maimaina fa tamin'ny lohan'ny fety teo mba nisy kely dia izao efa manomboka tsisy tsony mihitsy. Tena niova be izy tamin'ity fa tsy ohatry ny isan-taona. Mafimafy ihany satria fiainana ohatry efa misarotra n'inona vidim-piainana rehetrarehetra iny dia mitady isan'andro foana zany. Ohatry ny anay zao mitady isan'andro dia ohatr'izay foana fa tsisy fihomanana. Tena tamin'izay tao aorianan'ilay fety ohatran'ny tsy dia nisy mandray fa ohatry ny hoe malafy ray na roa na telo izay foana. Janvier mbola misy fa rehefa février sy marsa tena tsisy tsena mihitsy. Fa mahazatra ilay izy dia iainana. Dia efa zatra izay koa rehetra manofa trano dia efa zatra izay ny tompotrano. Mpanofa sy ny tompotrano zany efa afaka lala hoe tsy mandeha ny tsena. Hatreto miady ho an'ny tenany ny tsirairay pokaty avokoa ireny fampanantenan'ny mpitondra mikasika ny anafana ny vahoaka ao anaty fahantrana ireny latsaka anaty fahantrana laly Madagasikara. Eo amin'ny pejy fahasalamana kosa indray ary dia manoloana ny hafanambe manerana nosy amin'izao fotoana izao dia miamitombo hatrany ny karazana aretina mpahazo ny ankamaroan'ny olona. Araka ny fanazavana nomena mpitsabo iray ary dia misy ny fiarovana sy ny fisorohana ho amin'izay. Nambinitsoa Velositraka sy Mathieu Prince hatrany. Maro ny trangana aretina miseho amin'izao vanim-potoana ny hafanambe izao raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Isan'ny mahazo ny ankamaroan'ny olona amin'izao ohatra ny tazo mahery sy ny gripa izany hoe ny kohaka sy ny sery. Arak'izany ny taovam-pisefon'ny olombelona no tena voakasika rehefa mafana be toy izao ny andro. Ilaina ny mitandrina hatrany mba hialana amin'ny fiombon'ny aretina mety ahazo. Dia erovatena amin'izay dia mila misotro rano tsara satria izany indraindray zavatra adinontsika hoe mila misotro rano satria mafana ny andro mivoaka amin'ny atsembohina le ranontsika zany dia lasa tsy apy. Akoatran'izay koa na liantsika miteny ary dia efa manary rano zany tsika dia mila misotro rano tsara zany ny olona. Ankoatra ny fanatonana mpitsabo na mafisiny ihany koa ny mety voka-dratsy iseho raha toa tsy manaraka ireo fepetrano lazain'ireo ary mety hiteraka hatramin'ny fahafatesana izany. Dia tsy fampindrano tena mitarika zavatra be dia be amin'ny fahasalaman'ny olona zany, mitarika fikorontanana be dia be amin'ny vatan'ny olombelona zany ny tsy fampindrano. Dia izay ny tena hoe tsy maintsy atao azy isotroana rano. Dia raha ohatra zany mitohy ihany ty le hafanana be ity dia tena mila miaro tentsika. Ny akanjo mila atao maivamaivana zany, tsy atao matevina zany ny akanjo anaovantsika. Dia nefa na izany ary mila miaro tena amin'ny ainandro ihany dia dikany afaka manao lavatanana fa atao manify ny akanjo dia misotro rano matetika zany. Le rano zany dia rano madio kosa ny tokony hosotroana satria raha ohatra ka rano maloto dia mety hitarika fivalanana ao antsika indray. Dia ny rano madio izany moa zany tsy voatery hoe andany vola be tsika hividy hoe rano amin'ny tavoahangy reny fa azontsika atao zany mampangona
mangotraka rano dia iny rano iny zany rehefa mangotraka tsara dia iny no ataontsika sotroina isan'andro zany. Ny rano zany dia ilain'ny voantsika. Ny vo zao a tena mila rano be mihitsy ny voan'ny olombelona anankiray ka raha ohatra zany a tsy ampin'ny rano dia akoatran'ilay déshydratation a hitantsika moa amin'ny zazakely zany tena matetika hitantsika an'izay atao déshydratation tsy ampy rano izay zazakely mivalana dia mety hitarika hatramin'ny fahafatesana moa le teneniko izay koa hoe ny voantsika dia mila rano iasana dia mitarika hoe mety fahavoazany any amin'ny voantsika koa zany le izy. Fa va manomboka ihany koa moa ity ny taona dia lazaratsy sady no re mahakasika ny Madagasikara. Tratiaka tany Afrika Atsimo tokoa mantsy ny volamena mitentina 17 kilao mahery kely. Efa tany Afrika Atsimo voatratra ny mpiasan'ny ladoany tany an-toerana ireo bolongana volamena ireo. Fanontaniana maro no mipetraka araka izany dia ny hoe anizy ireo volamena ireo nahoana no afaka nivoaka ny Madagasikara, anao ahoana ihany koa ny valin'ny fanadiadiana. Mitombondray zany zao ireo vaovao ilana valiny avy amin'ny mpitondra fanjakana amin'ny ity taona ity toy ny rara écran plat, ny bonbon sucette sy ny maro hafa. Fa andeho an-Toamasina kosa indray sika amin'ny toy ny vaovao manaraka satria dia nitrangana aitrano tany Ankiriry Toamasina ho an'ny androany maraina. Raha ny fantatra dia trano mahery ny 9 no maiky lafirehatra tamin'izany. Nanao ny fanadiadiana amintsika ary MBS Toamasina. Androany talata 5 volana janoary maraina nanomboka tamin'ny 7:20 minitra teo. Araka ny fantatra dia nandidina ny 9 eo ny isan'ny trano kilafirehatra. Avy izay niainga avy tamin'ny trano iray fanaovana mofo menaka ary nanipazana fasika fikasana hamono ilay afo. Tsy nahatana ny firedaredan'ny afo anefa izany ka aingana be ny fiampitan'ny afo tamin'ny toerana iray mpivarotra ireny solika tsokosoko ireny ka izay indrindra no nitarika izao famaizan'ireo trano ireo androan'ny maraina. Manoloan'izay moa dia nampiakapeo ny lehibe ny sampana mpamonjy voany eo anivon'ny fiadidinana ny tanànan'ny Toamasina. Mikasika ireo olona mbola zatra lalandririna mivarotra solika tsokosoko indrindra fa ny lasantsy ireny ary manafatra ny mpon'ny Toamasina ny tenany mba samy mitandrina amin'izao fotoana mafana dia mafana izao. Fa hijanona ny Toamasina ihany isika amin'ny ity toy ny vaovao manaraka ity dia ny sesesy ny fanafiana tany an-toerana nandritra ny farany taona sy ny fiatomboany ity taona 2024 ity. Isan'izany ny tranga niseho ny aliny fa 4 ny volana janoary lasa teo. MBS Toamasina trany. Taoriny fampitam-baovao iray tao Verery Toamasina nanao velam-pandrika tamin'ireo jiolany ka sanafika tokantrano ny mpitandron'ny filaminana tany an-toerana ka tratehaka tamin'izany ny jiolany isa 9. Araka ny loharan-baovao vao tonga teny an-toerana ny polisy ny 4 janoary 2024 teo tokony ho tamin'ny 8 ora alina teo dia namaly tifitra avy hatrany ireo jiolahy ary tsy nanaiky ny hijanona. Voatery ny tifitra ihany koa ireo mpitandron'ny filaminana ka lavo tamin'izany ny 5 lahy raha azo sambobelona kosa ny iray. Tratra nandritra ny fisavana ny basy sy ny bala ary moara fampiasan'ireo jiolahy. Raha ny loharan-baovao hatrany jiolahy farandainy sy fantadaza amin'ny famatsiana fitaovam-piadiana ny iray tamin'ireo voatifitra ka izao voatratehaky ny mpitandron'ny filaminana. Piara koa zany mbola misy koa zany miaraka amin'ireo bala anaky 4 reo. Dia ireo zany ny fanafody gasiny zareo zany izay mba tena zareo ngamba fa aharo anazy eo anatrehan'ny fifandonana amin'ny mpitandro filaminana nefa tsy navitsy zany. Izany zany natonga izy dimilary zany latsaka fa zay polisy zany tsy nisy kosa naray tao anatin'ny trano io. Ny 5 zany latsaka reny ary ny ray zany azo sambobelona ao satria raika lahy io zany tsy namaly fa le 5 zany tonga dia namaly anay zany ny fahapitifitra dia atao zany ny fanadidina momba ny io raika lahy io zany fa fahita-pahalalitianan'ny olona tokony andraikitra mivatana io raika lahy io. Eo amin'ny vaovao maresaka iraisam-pirenena dia latsaka anaty fahantrana lalina ihany koa amin'izao ny vahoaka zambianina taorian'ny fandalovan'ny valanaretina Covid-19. Ny trosa miamitombo hatrany ny vidin'entana miakatra hatrany ihany koa hoy ny fanazavan'ireo mponina any an-toerana fanampanazavana ary. Mbola tsy nisy toy ity hatr'izay niainana hoy ny fanehoan-kevitr' ireo vahoaka any Zambia.
tsy misy asa vanina ny vidin'entana ety an-tsena nefa tsy mitsahatra ny miakatra, tsy misy ny vola hividianana, ny trosa mitombo andromanalina, samy tsy mahita atao intsony na ny mpivarotra na ny mpividy, tsy misy na ny vola akana entana aza, hoy ny fanehoan-kevitra izy ireo. Raha ny fahafantaran'izao tontolo izao any Zambia dia mpamokatra cuivre maneran-tany ny antotongana tanteraka nefa ny toe-karen'ity firenen'ity. Efa hatramin'ny volana novambra teo no nahitana fiakarany avokoa ny vidin'entana eny amin'ireo toeram-pivarotana lehibe indrindrindrindra. Raha ho an'ny ovy manokana izao dia niakatra 300 mihoatra noho ny teo aloha ny kilao izay mahavoky ny kibo no atao na dia tsy zarizary aza ny sakafo. Manahy mafy ny iaina anaty kere ireo vahoaka zambianina toatsy. Fa raha araka ny fangatahany maro moa dia ndeha iverenantsika ny ako ny fifampiarabana noho ny fahatratrarana ny taona vaovao izay notanterahina teny Faravohitra teny ny sabotsy lasa teo. Anisan'ny noresahin'ny filomarika Ravalomanana tamin'izany moa ny fahasahiany joro hanavitra ny firenena. Asin'Andriamalala, Tokra Marolahy. Mampiteny moana ny fantrana lalina manjo firenena amin'izao fotoana izao. Totongana izay tsy izy matsy ny farim-pianandra malagasy nanomboka ny taona 2024 taoriny ireny fanonganam-panjakana ireny. Tsy manan-keterana tsony malagasy saingy sofa mbola eo ny filomarika Ravalomanana vonina hanavitra ny malagasy Madagasikara. Ny zavatra anankiray tena andrasanareo amiko dia hoe ny fahasahiako tena say aho. Izay nanteneniko tena say aho. Ary matoa milazanareo say aho tsy mandeha rery akory fa fantatro daholo ny any avelany any, fantatro daholo fampiresahako ny any hoe tsy afaka mandeha mihitsy ty firenena ity raha hojerenareo fotsiny zahay. Ahoana nareo anatin'ny économie milaza hoe mondialisation amin'ny économie fa nahoana nareo tsy miaraka aminay mondialisation globalisation amin'ny fahasahiranana. Ka nareo sisiny tsy mangataka manaova demande officielle, manaova lobbying ty aminay. Miresaka amin'ireo mivondrononareo izy fahazamisara ka fa mendrika mihitsy ny tokony andrasana anareo. Ty ilaza aminareo tokony mihetsiketsika amin'izay sika. Inona ny etsika moa etsika ho aiza zay indrindra etsika ilaza foana hoe mila tena mangarahara tsika firenena tsara tatantsika mamonjy an'ireo vahoaka ireo amin'ny tena lara-pahamena tena ilaina, rano sotroina, sakafo hohanina, fampianarana ny zanana, ahita an'izany ankizy tsy mianatra. Asan-dratsy tsara mivavaksika ary aokotsika tsy ho kivina ho ketraka ary aokotsika tsy hatahotra fa hijoro. Tonga ny fotoana tena hijorotsika marina satria fisedrana maro antsika izao. Dia raha mandeha etsaka nanetsika dia mahita tsara hoe asa raha le ranon'olona tsy mingatsaka. Ko manao tsy fanaoko. Manao tafady amin'Andriamanitra tsika. Manao tsinitsinina azy. Mamitaka an'ireo vahoakana. Tsy tsika manao azy. Fa fiteny moa lehibe tsika. Fa izy. Taona ny asa ity taona vaovao ity ary tsy maintsy hivaly ny vavaky ny malagasy ho hiatrany ny filomarika Ravalomanana. Engane ty taona ity tena taona ahitantsika an'izany hoe fahasahitsika zany. Zay le toriteny ty mila fahasahity. Mba tena taona ahitantsika an'izany lalana ivoahana tsy hamoahana ny hafa anatin'ny fahasahiranana zany. Mba taona tena ilantsika amin'ny fitiavatena sy fanambakana ny hafa. Mba taona tena taona anankiray hibebahantsika sy angatantsika famelana amin'Andriamanitra mba nomezany an'ilay tolotsaina sy fahendrena dia samy fanahy masina sika menakavy rehetra. Samy teny Andriamanitra. Momba tsika mandrakariva ilay avy. Fa tamin'ny lanonana fifampiarabana nahatrarana ny taona vaovao izay notontosaina ny sabotsy lasa teo iny hatrany no nilazany filomarika Ravalomanana fa taona nahavitana asa maro iny taona iny raha ho an'ny antoko-panohitra fotsiny no resaina. Andry Asin'Andriamalala sy Andry Rakotomalala. Na dia taona mafy ho an'ny vahoaka malagasy aza iny taona 2024 iny dia tsy nandositra didy kosa ny avy amin'ny antoko-panohitra fa nanao ny asany araka ny tokony ho izy sy araka ny lalàna. Nitambatra ny antoko-panohitra nampiray ny feony manoloana ny fanitsakitsahana na lalam-panorenana maro sy ny tsefisy ny mangarahara teto amin'ny firenena. Hitondra soa sy fanambinana ho antsika menakavy anie ty taona ity fomba fiteny ihany zany fa ao anatin'ny fahasahiranana misy ankehitriny
izay ahitana ny vahoaka malagasy tsiraray aby efa velo fanambola velona dia fomba fiteny ihany zany. Raha asika teny ndray melatra sy ndray mijery iny taona 2024 iny dia navita ezaka lehibe isika izay nitotosain'ny antokotiky Madagasikara araka nresahana teo ny teo anivon'ny RMDM sy tao anatin'ilay groupe panorama ihany koa. Azo lazaina fa nisy ny ezaka izay vitatsika ary ezaka lehibe satria nahoana afaka nampivorona ny hery sy ny fomba fijery isika ka dia nitovy ny teny lazaintsika hoe fantatra hoe fa tsy ara-dalàna io izay dia tena hivondrona tsy anaiky an'io dia tena nisy kotoa ny firaisakiny zava-dehibe zany fomba fijery teo anivon'ny mpanohitra zany efa azo isantarana azo anambarana ary indrindrindrindra azo anatanterahana zany ny firaisakinantsika ho hitanareo indray ho hitantsika eo indray ny manaraka fa efa tena ezaka lehibe dia lehibe ny vitantsika hoe nisy ny fampitoviana ny fomba fijery teo amin'ny mpanohitra na dia teo azy zany dia ao ihany keo ireo fanakatsakana maro samihafa ny fampitahorana indrindrindrindra fa ny tena fahasahina tsotro zao managadra tsy nampemitra atsika zany tsy nampivary lavo atsika zany na nampangina atsika fa asahany joratra amin'ny farantsika amakina bantsilana ny tsy faizana mitantana ny firenena am'izao zava-misy zao tena asahtsika ny teny efa ezaka lehibe zany raha lazaina amin'ny teny indray mbava fotsiny dia niemitra ny firenena malagasy tamin'ny taona 2024 iny ary latsaka tanteraka ao anatin'ny fahoriana sy ny fahantrana ny olona mba ilazana hoe tsy gisitra isika dia natao hoe faharoa samina raha mieritreritra tsy zany no miteny zany ny pisotozon fa dia manasina anankiray anirina ary tsy fantana anankiray ka titeny aminareo aho hoe dia ovialantsika amin'izany toerana misy azy zany raha ve ty firenena malalatsika ty tsy no hanoho ny mpitondra fanjakana ny antso ny tolo-kevitra izay narosony antoko-mpanohitra entina aratsarana ny fitantanana ny firenena ny an'ny mpanohitra nefa dia mazava fa ntombontsoan'ny firenena sy ny vahoaka malagasy no tena imasony koa tsy gaga isika raha latsaka ao anatin'ny fahasaranana mafy sy mangitsingitsoka ny vahoaka malagasy tsy hoe tsisy aniko hoanina fa tsy mahita ny aniko hoanina dia lasa eritreritra raha nanao an'dikabaty dia hovelantsika amin'izao ary ve ty firenena malalatsika ty reto vahoaka malagasy reto dia le niteny teo ny solombavam-bahoaka mety ray andro hoe rehefa mandeha anao a dia andeha zay ndao ary tena andeha am'izao heriko zao misy afa da matahotra hoe fantako tsapaka fa manana didy sy andraikitra amin'izany ary responsable reny resana azy amin'ny zava-misy mila fahaizana ny mitondra firenena ary mahalala tsara ny zavatra tena ilainy vahoaka marina atao lahara-pahamehana mahay mijery azy reo rehefa mijery anao ny masony dia tokony ho fantatra miaraka amin'izay keo ny zavatra tedavana fa tsy zay mahafinaritra sy mamirapiratra sy zay marentirenty ery no ataonao fantana ny olona mitondra firenena fantana zay tena olona tompona andraikitra voalohany hoe ny adidika eto amin'ity firenena ity dia ny miaro an'ireo vahoaka ireo na miloza zany a na ny manjo azy a na ny mianatra aminy tsy gaga isika raha ohatra ka mahita ny tena asarotam-piainana satria tsy mitsaritra amin'ny tontongana ny fahefa mividy dia miaraka ihany koa zany a
amin'ilay tsy fisian'ny valeurany ariary tsony amin'izao fotoan'izao. Raha ohatra ka 12 000 izy taloha tamintsika teo, efa any amin'ny 20 000 izy amin'izao fotoan'izao na mihoatra kory ary. Ka noho izany tsy ny any atsimo ihany tsony ny tena sahirana sy tsy manakany kohanina sy ny rano sotroina fa manerana Madagasikara. Eto Antananarivo ery Itosy ery fantatra fa misy mipetraka ny Itosy. Mba alay sary an-tsaina ireo olona zany hoe tsisy rano mandritra ny taona zany. Mba alay sary an-tsaina zany hoe tsisy rano mandritra ny 2 andro fotsiny ary. Dia alay ny rano zay hitany any amin'ny vovo sy ny sala zao dia ahoana ny ainan'ny olona amin'izany. Dia mijerentsika fotsiny aty ve reo firenen'lehibe reo any Madagasikara zay tena manana rano beta be mihitsy ny faritra Sava iny. Ianareo mihitsy tokony manana fahasahina. Zavatra tsisy dikany hélicoptère manidina ary mahatonga nareo avanaovana kety ary. Zavatra kely tsisy dikany ary dia lasa mahatonga ny sasany giatra. Mpanao politika mbo milaza ny heviny gaga izy. Aty izy mipetraka nefa ny Tomasy izy no tsaraina loza. Zavatra tsy fanao ka tsy gaga tsika raha ohatra zao mahazo atsika. Za olona andeha mivavaka tonga avan-dralahy reto embore reto adinina ka ny amamba ngamba atao tsotokatana izy adinina ngamba nalany ny gazoil. Sahirana eo reo. Zay ve nentina anasakanana ny olona tsy mbola nisy eto ambonin'ny tany mahasakana zany herim-bahoaka zany tsy mbola nisy. Tisy. Ary samy milaza aminareo minitsy mieno, minitsy te halala ny fitaraina vahoaka sy ny zava-manjo anareo ny anareo. Efa tena tsy eran'ny aina intsony. Fotoana kely mba ahafahany manararaotra ny fotoana ny faran'ny taona, fankalazana ny Noely dia ny faran'ny taona. Amin'iny fotoana iny indray ny tena esorina mba havidiram-bola kely ny ahoana. Mamelom-bady aman-janaka ny izy ireo. Ary iny tsy azo alazana mihitsy ny ankizy hoe tsisy petrahany mangina. Tsy afaka atao zany izy azy. Ivaly ny vavakantsika minona reo tena ivaly ny vavakantsika. Fa vaovao anisany nisongadina ho an'ny taona 2024 iny ihany koa ny kabary izay nataony filoham-pirenena ny faran'ny taona lasa teo iny. Nanao ny tombanezaka sy ny vina ho an'ny taona 2024. Tsy nisy resaka akory ny makasika ny lafiny ara-toekarena fa indrindra ny makasika ny fahasairana ny vahoaka malagasy. Fa nadiadina ary eo amin'ny sary sy rindran'ny sary ny tahiry ny aina. Ny 30 Desambra teo ny kabary ny filoham-pirenena. Nanao jeritodika ny taona lasa 2024 ary nametraka vina ho an'ny taona vaovao 2024. Dia ny aina toy ireny tamin'ny fampelezan-kevitra ireny indray isika teto. Tsara rafitra ray izao raha makety. Tô tsy eto Madagasikara mifanohitra tanteraka amin'ny tatitra navoaka ny banky iraisam-pirenena. Faharoa aty Afrika isika izao amin'ny firenena mahantra indrindra. Filaharana araka ny tany fahantrana. Soudan du Sud no firenena mahantra indrindra. Tsy manaraka le fenitra fanaovana tombanezaka na ile bilan satria tsy milaza afa-tsy everiny fa ho tsara sy everiny ho zava-bita fotsiny ihany izy. Fa amin'ny bilan tsika rehefa manao bilan misy ny faravakely ny kolonina anankiroa. Dia avy eo any amin'ny farantsika mamoaka mihitsy takininona ny résultat. Zay ho an'ny olona nianatra dia zany ny fanaovana bilan. Tsy mamoaka mihitsy hoe inona zany ny vokatra tamin'ny taona 2024 iny. Mahamay antsika inge amin'ny ankapobeny ninona zavatra nitranga. Ninona olana ara-pahasalamana ny ainan'izao tontolo izao mahamay antsika aiza ho aizitsika ara-toekarena. Lasa izao tontolo izao no mamoaka ny résultat antsika. Zao ny mpanara-maso avy any velany no milaza hoe takininona ny arikaren'ny malagasy amin'izao fotoana izao. Ary tatoato moa dia mivoaka hoe alohan'ny farany sika tao anatin'ny ino izy fametraha filaharana eto amin'izao tontolo izao. Fa ny zavatra faharoa ilay atao hoe vinany taona 2024. Hoy atao hoe tsy mamoaka ny lahara-pahamehana ilaina amin'izao fotoana izao. Anaty hamehana foana ho antsika
indrindra milafy ny ara-toe-karena vokatry ny zavatra ny ainantsika hatramin'izay aminay zany a io a dia mbola taratry ilay endrika nanaovana ny loi de finance 2024 ihany zany hoe tsy misy réalisme tsy miainga avy amin'ny réalité fa miainga avy amin'ny eritreritr'olona anankiraina vitsivitsy fotsiny hoe zao ny zavatra tiako atao a dia zao no lazaiko. Dia nandeha indray ny sary tsara rindra mikasika ny viana taona 2024 toa viana efa fahita ihany anefa ny naveriny tsy efa tokony antomboka ve izy ireny fa tsy viana intsony e tsy efa hita indrainga moa ny famatsim-bola amin'izy ireny. Ny viana sasany a misy efa viana tany amin'ny taona 2024 no averina amin'izao taona 2024 zao zany resaka fitaterana amin'ny tramoa izany ange tsy vo zao zany nyresahany tamin'ny andro teteza mihitsy zany nefa nyresahana fa zao zany 2020 taona ty aoriana averina ho viana ny taona 2024 indray le izy raha iresaka tsika hoe ny tetikasa sasany fotodrafitrasa ngeza eritreretina atao eto amin'ny firenena zany fanaovana autoroute miala eto Antananarivo makany Toamasina zany ange tsy viana vao zao e fa io le ataontsika hoe tetikasa tatom zay ny fanafoezanteny azy zany hoe mifeny fanajariana ny tany sy ny fifotodrafitrasa miala eto Antananarivo a mandra-pahatonga ny Toamasina zany hoe efa tany amin'ny 5 taona lasa tany zany io nefa nisy efa fantatra mpiara-miombona antoka iara-iasa ny fanjakana tamin'izany fa mila fotoana lava moa fanatanterahana azy a mety zao zany le izy voazo tanterahana zany hoe tsy viana ny taona 2024 zany aminay fefa viana tany aloha fa fanatanterahana fotsiny zao so ihany aloha fa misy ny fanohizana ny tetikasa amin'ny zavatra sasany a na dia amin'ny zavatra hafa aza hovaina sy ajanona fotsiny zao le izy anisan'ny zany ihany koa ireo tetikasa maro be reny brao isapahatra reny samy malala angetsika fa tetikasa efa nandeha daholo reny fa tsy hoe voviana amin'izao fotoana zao no tohizana anisan'ny zany ihany koa reny lalam-pirenena any avaratra sy any atsimo zay resahana ohatry nanaovana makety vaovao reny ny adievitra sy ny fitadiavana famatsim-bola tamin'ireny anke efa nandeha tamin'ny andro teo aloha tsisy fanomezantsiny ny fanohizana azy zara aza tohizana le izy fa tsy hoe zavatra efa tany aloha no avela hoviana ny taona 2024 zay fomba fijerinay tsara raha tanteraka daholo reny tetikasa tany aloha reny fa aiza ilay tena viana ho amin'le tao iatrehana n'le taona 2024 a zay fantatsika fa ara-toe-karena ho mafy kokoa no ny taona teo aloha. Mahalala ny laharam-pahamehana ve isika e taona taloha ihany no avadibadika anaty krizy ane isika zao e aiza ny vahaolany fanaraka amin'izany. Fa naneho ny heviny mikasika ny amiana ara-pahasalamana ny filohan'ny antenimieran-doolona Andriamatorivo Rakotovao nandritra ny fivahiniana ny tany Mahajanga tany namafisiny tamin'izany fa tokony ametrahana ny tena demokrasia eto Madagasikara. Samy mamonjy MBS Mahajanga. Amiana ara-pahasalamana no songadina tamin'ny taona 2024 iny hoy ny filohan'ny antenimieran-doolona raha namory ny mpanao gazety ny tenany teto Mahajanga nambarany fa entina ampanginina ny fanehoan-kevitra ara-politika Madagasikara iny amiana ara-pahasalamana iny mametra fa tsy azo atao ny vorivory mametra ihany koa fa tsy azo atao ihany koa ny manao hevitra manapatra fahefana ny fanjakana ankehitriny nefa dia maro ny zavatra tsy mety atao amin'ny fanjakana tokony ampifantarina ny vahoaka malagasy. Betsaka niany atsika ny resaka amiana ara-pahasalamana iny to natonga ny atoko hoe ny tsy fitovikevitra ara-politika ny ady hevitra ny tena marina kokoa nanano sarotra ny fanehoana hevitra ara-politika satria taony saromana falatin'izay misy antony misy zavatra tsy tokony ho atao na ho an'ny fanjakana zany na ho an'ny mpanohitra zany na ho an'izy satria tsy maintsy nitodika aloha tany amin'ilay valina retina ka bilan politika ave nanano sarotra iny zay nga maniazoko lazaina azy ny fanjakana manapatra ny fahefana eo amin'ny lohan'izay fahamiana ara-pahasalamana zay ny mpanao politika mety misy koa mety saika anaroatra ave nefa mahita ihany koa fandenjavara dia mba hiteniny heviny dia eo antsy ho fanojo izay zavatra zay.
mila apetraka mazava tsara ho intenany ny demokrasia eto amintsika izay tsy hita tanteraka na tsy taratra mihitsy aza amin'izao fotoana izao fa fanirena ankolaka ny fandahindrana ny mpitandro ny filaminana no hita sy mety atao fanjakana amin'izao fotoana izao nefa dia tokony indray lesona atrany izy ireo tamin'ny zavatra nitranga hatramin'izay hatramin'izao. Dia izay ihany koa ary no mamarana tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'izao alina izao mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa ary ho amin'ny rapiso indray tompoko.